ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ny nandaharan'Andriamanitra ny olombelona. Ny nandaharan'Andriamanitra ny olombelona. Izany no asongadiny no finainantsika an'io. Ato amin'ny bokin'ny Genesisy toko 5, andininy voalohany hatramin'ny andininy 5. Vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: ity no boky milaza ny taranaky Adama. Tamin'ny andro namoronan'Andriamanitra ny olona, dia tahaka ny tarehin'Andriamanitra no nanaovany azy. Lahy sy vavy no namoronany azy, dia nitaha azy izy ka nanao ny anarany hoe Adama tamin'ny andro namoronany azy. Ary rehefa 300 taona ny andro niainany Adama, rehefa 300 taona ny andro niainany Adama, dia niteraka tahaka ny tarehiny, araka ny endriny izy, ary ny anarany nataony hoe Seta. Ary ny andron'ny Adama taoriana niterahany Seta dia 700 taona, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary ny andro rehetra niainany Adama dia 370 taona, dia maty izy. Ray Masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ny nandaharan'Andriamanitra ny olombelona. Famotinana ny faharina ny olombelona hitantsika eo amin'ny Genesisy toko 1 sy ny toko 2. Ity tantaraina eto ity. Voalaza eto manokana ny nandaharan'Andriamanitra, na hoe ny lahatr'Andriamanitra, napetrany sy nahariny ny olombelona hatrany am-boalohany. Eto mantsy rehefa jerena ny dikateny fototra, lay ambara ny andininy 2, lahy sy vavy no namoronana azy, dia nitaha azy izy ka nanao ny anarany hoe Adama tamin'ny andro namoronany azy, dia adikany dikateny hoe olombelona. Zany hoe resahana manokana eto ny tantaran'ny olombelona na ny faharinan'ny olombelona hatrany amin'ny voalohany, ka dia hotohizana amin'ny taranaka mifandimby. Ny fanombohan'ny taranaka tao aorinan'ny Adama niampita tany amin'ny Seta. Seta zay tsy iza tsy akory fa lay rahalahy na solo any Abela, lay novononin-kaina. Ary dia miampita mandrakariva zany taranaka zany, mandrapatonga any amin'ny Noa, lay taranaky ny fanekena namonjy tamin'ny andro safodrano. Dia hitantsika fa zany faharin'Andriamanitra ny olombelona, na ny lahatr'Andriamanitra izany, dia tian'Andriamanitra hipetraka mandrakariva amin'ny taranaka rehetra mifandimby. Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny tarehiny, dia nanahaka an'Andriamanitra ny olombelona. Fa rehefa avy eo indray koa ny olombelona miteraka, dia manahaka ny rainy ny zaza zay aterany. Tatsika eo amin'ny andininy 7, ary rehefa 300 taona ny andro niainany Adama, dia niteraka tahaka ny tarehiny, araka ny endriny izy, ny anarany nataony hoe Seta. Tsy kisendrasendra na ndeha ho azy ny lalàna ny natiorany amin'ny rasy genetika, fa miampita amin'ny taranaka zany.
araka ny naharian'Andriamanitra azy hatramin'ny voalohany. Lasy vavy no namoronany azy. Haitsika tsara ny naharian'Andriamanitra ny olombelona tamin'ny voalohany, fa Andriamanitra tsy nahary olona afa-tsy lehilahy sy vehivavy. Tsy misy ny nahariana ny sarim-bavy ary tsy misy ny nahariana ny sarin-dahy, fa na lehilahy na vehivavy. Zany no fandaharan'Andriamanitra hatramin'ny voalohany. Zany no lahatra izy Andriamanitra. Raha mitoy ny vaky ny teny dia hitatsika fa tena mitohy amin'ny taranaka anankifolo. Rehefa vakina ny tohan'ny vaky teny rehetra dia amin'ireo taranaka folo aoriana mandra-pahatonga ny amin'ny Noa dia miverina foana ireto fehezanteny anankiroa reto. Ny anankiray eo amin'ny 14 hoe ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Mampahatsiaro antsika ilay tsodran'Andriamanitra tamin'ny naharian'ny olombelona hoe mitera dia mameno ny tany. Fa ny anankiray eo amin'ny 15 mamarana ny 15 dia misy hoe dia maty izy. Mampahatsiaro antsika ilay tenin'Andriamanitra hoe amin'ny fotoana izay hinananao anio dia ho faty tokoa ianao. Avy amin'Andriamanitra ny aina, izy no manome ary izy no maka. Dia ampahatsiarovana fa lojika ny fiainan'ny zanak'olombelona, nandaharana ny olombelona ny ho teraka sy ny ho faty. Ary dia miverina hatrany zany amin'ireo taranaka rehetra izay hitatsika eo aoriana rehetrarehetra. Dia miverina ny hoe ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy ary dia maty izy. Midika zany fa tena lahatr'Andriamanitra nampidirina tao amin'ny olona mihitsy ny ho teraka sy ny ho faty, ny ho velona sy ny ara-pahafatesana. Ka tsy misy afaka miala amin'ny fahafatesana, tsy misy afaka manakana ny fahafatesana. Nohariana ho faty ny zanak'olombelona. Rehavako malala ho ny Tompo izay naharian'Andriamanitra ny olombelona hatramin'ny voalohany no mbola iainantsika mandraka ankehitriny. Ka tsy isika no anohitran'Andriamanitra amin'ny lalana hafa izay tsy nahariany antsika na tsy nandaharany antsika. Raha manaja ny fandaharan'Andriamanitra isika dia ho feno fitahiana sy fahasoavana. Dia n'Andriamanitra irery amin'ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Raha eo misaotranao zahay ilay nandahatra ny fiainanay hatramin'ny fahaterahana, hatramin'ny fahafatesana. Eo an-tananao ny mombanay manontolo ary tsy misy miafina aminao zany. Indro ary izay Tompo mivavaka aminao, mitondra eo anatrehanao ny fiainan'ny reny sy ny zaza rehetra, ny fiainan'ny zaza voateraka, ireo tsy misy mpiahy, ireo tsy misy mpiantra, ireo izay hiara-mieritreritra manomboka ny ampahaterahana, ireo izay mitsinitsiniavina, ireo izay nariana, ireo izay tsy manan-koanina. Mba miantra Tompo fa zanakao sy asan'ny tananao izy ireny. Dia ataonay sy angatanay amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen.